Romina, ilay vadin-jiolahy. Nosoratany raha fieritreretana. Hovelomin'i Ony Mihaja Nirina sy Anjary Liva. Miaraka amin'i Tahina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Ary Rija. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Andro fahafito. Tena nitifitry madame Romina zay no nalefa any aloha marina. Soa ihany aho fa nahay niala sy tafahafinaingina tao ambadiky ny tongo-davarangana fa raha tsy izany vita teo ny amiko le. Dia inona ny ataoko? Tsy afaka mitifitra azy aho aloha fa mbola tazomina eny Eliane e. Mivoata aho Rasafa aza miafina ao e! Efa tsy misy fanantenana intsony ny aminao ry madama a! Noho izany mba tsy hahasarotra ny raharaha dia apetsao iny basinao iny. Tsy misy manaiky ho vonoinareo mora foana izany eo e! Hiantso ny vadinao aho raha izany rehefa tsy hanaiky ianao a! Tena aleo mody rebirebena ireto fa sao dia miantso an'i Raberge eo tokoa ka! Zao ary e! Andao samy hametraka ny basiny tsika dia ataovy ady totohondry raha sahy hifanandrina amiko nareo roa. Aleo mody ekena ny fangatahany dia asaiko mandeha mankany amin'ny tokotany devant ny trano izy raha hiady aminay. Amin'izay mantsy tonga dia tazan'ilay mpitifi-davitra izy. Taro ary e! Ao samy mametraka moramora ny basiny. Lefa! Mandehana ndry manatona moramora ny naman-dry. Hum! Tandremo manao fihetsika hafahafa eo fa tonga dia miara-tifiriko a! Zay e! Okay ary. Samia mametraka ny basiny amin'izay ary. Ny ahy efa io e! Dia samia mandaka ny basiny hiala lavitra eo daholo e! Iny e! Ary andao atsy amin'ny tany malalaka atsy ny ato fa tery loatra eto e! Hum! Aleo aloha tsy miala eto fa sao dia misy teti-dratsy tian'ireto atao. Andao e! Ela be ry madama a! Eto ihany atao fa tsy misy mihetsika eto izany e! Ary aleo tonga dia asiako ireto fa sao dia manao tetika hafa eo. Inona? Tena tonga dia namely izy marina kay. Tsy maintsy miady izany ialahy ry bainina. Iny koa ary e! Ah! Tonga dia midira fa inona mbola andrasan'laisany e? Tena mangina tsy misy olona ato an-tokotany ato. Ohatra misy olona miady any ambadika any izany an! Mizara roa lisany, ny sasany mankany avaratrano fa ny sasany miaraka amiko aty atsimontrano. Haingana! Oay le ty e! Tena polisy reto tam reto ry Eliane a! Tena tsisy fiko tsony ty fa tsatsy tsika! Aza misy mihetsika tsony! Inona tsony moa ny azo atao eto fa de aleo mitolo-batana rangaha! Tsy maninona ve ianao madame Romina? Aa, tsy maninona ka! Tonga de fatory izy roa ireo zalahy! De, de ianao koa andao manaraka anay ry madama! Miala tsiny aho kaomisera tamin'ny fihetsika nataoko tamin'ireo mpiambina ahy. Ka tsy fahendrena mihitsy izany mandalo mpitandro filaminana izany ry madama a! Ka tsy maintsy nanao an'ireny aho e! Hitanao tsara izao ny vokany. Azontsika ny tanan-kavanan'i Raberger. Hitanao fa tsy mantena ianao? Iza ary ty miantso ty? Tena le tireur d'élite ty. Allô? Misy vaovao angaha? Ahoana? Tratran'ny polisy ve Donald sy le sipany? Ahita an'se miaraka amin-dry zareo any koa Romina? Tena hevitra tsara mihitsy izay an'se izay ka. Ny olana anefa izao dia tsy afaka hitifitra olona maromaro indray miaraka se fa tsy maintsy anankiray fotsiny. Aleo ary aho hieritreritra kely segondra vitsivitsy fotsiny e. Arovy tsara io Madame Romina io ry zalahy an! Ataovy tsara eo ampovoanareo izy. Mbola lavidavitra eto mantsy no misy ny fiarantsika. Tena misy mitifitra isika. Arovy Madame Romina ry zalahy. Tena nisy nitifitra Donald marina. Fa nahoana no izy no vonoiny fa tsy za kaomisera? Tsotra ny valin'izany madama. Tsy io lehilahy maty io no lazainao fa tanan-kavanan-dRaberger e! Eny kaomisera. Ka izay indrindra satria io bandy io no mahita ny toerana efenan-dRaberger amin'izao fotoana izao. Tena marina izany kaomisera. Itsy sy ipitsy tsy voatery hahita ny misy azy. Hitanareo ve ny toerana niavian'ilay tifitra ry zalahy? Avy eny ampita andrefana e! Tonga dia mandàna, ny sasany misafo an'iny faritra andrefana rehetra iny. Haingana nareo an! nanahoana ny fanadihadiana nataonareo tamin'ilay tovovavy, kaomisera? Hum, tsy nisy n'inon'inona azo nofantarina taminy. Hum. Tena tsy mahalala velively ny misy an-dRaberger izy na kely aza. Dia ahoana izany raha efa novonoiny ny zanako sy ilay tovovavy sipany? Hum, tsy mbola afaka hanao an'izany izy e. Mbola Izany ve? ilain'ireo. Marina tsy tena matahotra mafy aho izany kaomisera a. Aa, mitonia tsara aloha ianao e. Fa tsy haninona an-janany izany izy raha ny fahafantarako azy. Ilay tovovavy sipany izao no tena mampanahy mafy. Tena atahorako ho vonoin-dRaberger izy an! Tsy misy inona afa-tsy ny hoe ho entiny hampitandrina sy hampitahotra anao izany. Tena marina mihitsy izany eritreritrao izany kaomisera a! Fa tsy mbola niantso an-telefaonina anao mihitsy ve ry zareo aloha hatreto e? Ilay zanako ve? Eny e! Na koa Raberger? Hum, tsy mbola niantso aloha ry zareo hatreto. Hum! Efa miketriketrika ny paikadiny manaraka indray izy izany an! Izany mihitsy. Raha izay ianao mampionon-tena Rabainina. Efa tsy ho ela intsony dia ho tratra ianao. Marenina ialahy fa soa velesiko amin'ny vody basy io ka. Ianao ve mihevitra fa hipetrapetraka mora fotsiny amin'izao Rabôfoka an? Rabôfon'lah zany tsy hahavita n'inon'inona amiko e! Tsy maintsy matiko iny. Tsy nahasefon-jiolahy anao kosa aloha izy e! F'inona dia davin'lah ty e? Sokafy farany eo ange ny vavan'lah fa raha tsy izany vitaiko izao ankehitriny izao ny amin'ny sipan'lah io e! Tena miasa saina fatratra Rabaina. Tsy nampoiziny ho sarotra ohatran'izao ny namono an-dRabofy. Tena tsy maintsy mitady fomba hitsoahana ato haingana izaho sy Jessica. Izay anefa ity samy mifaritra tongotra aman-tanana eto ambony seza daholo. Io fa nandray telefaonina Rabaina dia niantso olona. Iza re ny antsoiny e? Dada ihany ity piso ah! Tsy hoe manadino aho fa sahirankirana kely e! Tena mila fanampian-dry dada ry piso a! Ie, tena misy olana be mihitsy. Tsy any an-trano intsony aho. Tantara lava be izany fa tiako raha mba mihaona amiko indry androany e! Iza ary izany olona resahan-dRabaina izany? Sa sipany e? Dia inona indray izao izany zavatra ketriketrehiny atao izany? Maninona ary izany zavatra izany no tsy mba niresahanao tamiko raha vantany vao niseho e? Mba sadaikatra ihany ange za piso e! Amin'ny maha polisy ahy ve no maha sadaikatra an'i Dada? Humm, izany mihitsy. Oviana koa ary aho izao no tsy mba nanampy anao rehefa tojo zava-tsarotra ianao? Noho ianao ange no nanaovako an'ity asa ity ry Dada e! Mba ho fitsinjovako anao sy ho fiarovako anao. Misaotra sombinaiko a! Etsy orohan'i Dada ny handrina. Dia ahoana? Inona indray izany izao no azoko anampiana anao? Any amin-dry sisa ny fanantenako amin'ny famonoana an'i Romina. Ah! Aza matahotra Dada fa vitantsika izany e! Tsy maintsy maty-tsiky iny ramatoa tsy vanona iny. Mbola tadidiko ange ry Dada ny nampijaliany ahy tamin'ny mbola kely izay e! Na dia efa kamboty reny aza ny tena mbola ampiharin'ny maha renikely azy. Ka noho ireny mihitsy no nahatonga anah tsy maintsy nametraka an-dry tany amin'ny bebe an-driko. Fa soa ihany aloha ry Dada tsy nifanerasera intsony izahay tao aorian'ireny nialako tao aminareo ireny ah. Na ny endriko aza angamba izao tsy tadidiny intsony. Sady vao mainka koa tsara izany e! Manamora ny asako. Dia efa misy hevitra ve izany ao an-tsain-dry amin'izao? Hum, Dada kosa no ohatran'ny mbola vahiny aminà ihany ko. Polisy ange ny asako ry Dada e! Hanontany ny renseignement momba an'iny zavatra niseho vao haingana iny aho aloha. Dia hamantatra an'izay kaomisera miandraikitra ny fiarovana an'i Romina. Mino mantsy aho fa tsy maintsy ho tazomin-dry zareo amin'ny toerana voaambina tsara izy. Dia matoky an-dry aho izany piso a! Tsy maintsy vitako faran'izay haingana io action io fa aza matahotra ry dada e! Io eny fa manomboka miha-mivaha ny tady nifatoran'ny tanako. Tsy maintsy voavahako ity androany e. Miova kely sisa. Zay. Afaka ihany. Misaotra anao Andriamanitra. Ary aleo hovahako haingana ny tady mamatotra ny tongotro dia hovahako koa ny tady mamatotra an'i Jessica. Zay, zay fa vita. Aza miteny mafy fa aman-tanana mamatotra an-dry a. Eo, eo. Zay. Dia mandehana mandositra haingana ndry dia mbola tsy misy olona ato. Za manko tsy afaka mandositra miaraka amin-dry satria manonitra ilay tongotro notifirin'i dada. Ary tena marary be tsy afaka mamindra. Sa andraso aloha. Averin-dry fatorana eto ambony seza aho. Dia amin'izay an, mba ohatran'ny hoe ndry irery no nahavotra ny tenan'dry teo. Haingana fa inona ny andrasan-dry eo e? Haingana. Zay. Mandehana mandositra haingana amin'izay ndry. Tonga dia mivantana mankany amin'ny polisy ndry an. Dia atoroy an-dry zareo ity misy an'ity trano ity. Haingana amin'izay fa sao tonga tampoka eo Rabainina e. Misy vaovao nitontona izao dia izao ity ry zalahy a! Avy any amin'ny poste de police eny Mahazo eny. Tafatsoaka hono ilay sipa kely nitazomin-dRaberger. Tonga dia velomy izao dia izao ny fiara. Hiainga izao dia izao tsika f'efa natoron'ilay sipa kely ny toerana hiafenany an-dRaberger. Haingana nareo e! Atao vonona ny fitaovam-piadiana fa tsy maintsy manafika any izao dia izao tsika. Romina, ilay vadin-jiolahy. Nosoratany raha fieritreretana. Novelominy Ony Mihaja Nirina sy Anjary Liva. Niaraka tamin'i Tahina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Ary Rija. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Mbola hitohy.